Ny rosony demokrasia ho an'ny sosialy tsy zay mola izy faly miaraba tonga so plo ia dia faly miaraba atsika eto amin'ny radio sous radio mahafinaritra mihitsy ny namaheno ny anarany ary sambany no tonga sy mivahiny a eto aminareo misaotrany amin'ny fanasana kanefa tsy ataoko ambany zavatra miaraba ny vahoaka malagasy izay manaraka an'izao fandaran'izao ary ny rariko dia mba ahitatsika ny vahaolana ivoatsika anatin'izao fahantrana misy ny fahireneny zao a amin'ny alalan'izao ady hevitra zao a sy resatresaka marina zany ny RDS moa zany tsy zoviana raha ny lalanjotra dia efa nandray sedra tamin'ny voaka tamin'ny tontolon'ny fifidianana na ny filoham-pirenena na ny solombamoaka na ny be ny tanàna sy ny mpanolotsaina teto amin'ny tany sy ny firenena profitoka nytendra zany sasedra ny RDS makasika izay tontolo politika resahana betsaka zay andre mato petson rakoto andenirina fa ny zava-misy aloha dia mifahitanao ny kadikady politika satria somary toto sazitako natao anatin'ny covid-19 a ny tontolo politika ary ny mpitondra somary nametraka mihitsy hoe izy aloha misy eo a dia mpanao politika somary mandefitra fahitanao areo am'izay satria mpitarika politika ianao a nandefitra tokoa ve nareo mpitarika politika noho ny fisiny valana retina diso anatrehany vahoaka malagasy kosa raha ohatra ka mbola ao anatin'ireny ataontsika hoe ady tamin'ny covid-19 reny a no mbola andrangaranga ny adila politika zay ataontsika hoe adila politika zay tokony hitoetra ary hipetraka tsara kosa amin'ny rafitra demokratika fa amin'ny fomba fanehoana azy kosa dia samy manana fanao azy ny fanaovany azy a ny firenena tsirairay ny eto Madagasikara dia ny mampalahelo adila politika amin'izany tena anarany adila politika zany dia tena tsy mifandefitra mihitsy a ary tsy mifanaja ary indraindray a mifampiantsy ary ny mampalahelo dia izao fahantrana ianjady mianjady amin'ny vahoaka malagasy zao zay ny tena mampalahelo a indrindra ny roso amin'ny demokrasia sosialy na RDS taizahoa izy satria ny sedra foana fividiana araky nambara teo a tatoato ianao andeha matompoloha fitsorako andrenirina nitondra ny antsarabriky mihitsy miteny ny zavatra mety sy ny tsy mety na mpitondra na mpanoratra eto amin'ity fireneny ity a fahitany anao andeha matompy fitsorako tandrenirina ny firenena am'izao vanim-potoana zay satria mpitondrana efa rotoana latsaka kely zao nitondrana zao poloha zao a fitserinareo mpanao politika satria anisany ny sedra vahoaka ianao a tonga amin'ilay zavatra niriny voaka ve misy ampahany efa tonga ve marina mihitsy zay resaka ny resanao zay a ny jory foana ny tenako tamin'ny alalan'ny antoko zay misy a dia ny roso amin'ny demokrasia sosialy RDS mitondra ny sy maneho ny lalamarina zay tokony izoratsika io moa zany a zay manao hevitra ary mamena zany sosokevitra zany dia ohatrany hoe mitondra aina ho an'ny firenena satria ny zavatra iainantsika teto amin'ny firenena andre mato naina dia mampalahelo satria miverimberina foana ny olana raha-politika misy foana ny fitakiana etsero rariny zany ho iaho amin'ny rafitra demokratika fa ny tena mampalahelo eto amintsika dia ohatrany hoe misy foana ny ezaka ny androdana ny mandrava ny zavatra misy a ary tsy voaela sika zao ny nahita sy ny ainany zany misy ny zavatra mitsangana kanefa dia noravaina fotsiny noho ny hevitra politika zay tsy mitovy zany zavatra izany a dia tsy ahafahan'ny vahoaka malagasy a mahita ny anjara masoandrony satria iza moa ny tena vomafy amin'ireo hoe adila politika zay ataon'ny mpitondra sy ny mpanao politika eto Madagasikara tsy misy afa-tsy ny vahoaka satria la ny andro a ny mpitondra la ny andro miary tena ny mpanohatra la ny andro a mitsikera hanika tsy misy mihitsy zany lay andro mihiratra ho an'ny vahoaka malagasy izay moa roso amin'ny demokrasia sosialy dia erakavy ary mametraka mihitsy n'izay hoe inona ny fisiny zany antsoina hoe justice sosialy zany hoe fametrahana ny rariny sy ny hitsiny eto amin'ny tany sy ny firenena le rariny sy ny hitsiny io a amin'ny fomba fisainana malagasy dia zava-dehibe mihitsy io zany hoe zany tsy midika akory fa dia hoe zay rehetrarehetra eo dia raha manana sy zaraina tsy zay mihitsy fa izay miasa mahazo ny anjara karama misahaza azy kanefa kosa ireo tsy manana ny asa dia everina ary atao mihitsy izay hanomezana azy
an'izay asa izay raha misafidy moa izy ny tsy asa efa safidiny zay fa raha ohatra kosa izy miasa de manana ny rariny sy nitsiny izy a mba anana ny atsotsika hoe anjara masoandrony ny antoko politika tarihanao moa de raha mijereko azy eto mizara roa tsara hoe démocratie sociale aloha zany de ny aina mivoaka malagasy mba ilamina ara-sosialy fa ny démocratie koa de nareo mpikirakira ny tananja tontolo politika mahita ve anao raha le démocratie fijeriko eto amin'ny tevineny ty andriamato folo RDS misy hoe ny démocratie am'izao mpijerinao aloha zany hoe satria ao anatin'ny parti anao tarihanao zany mba hakako lesona kely hoe démocratie roso amy démocratie miroso am'izay tokoa hoe satria raha mijery kely mialatsiny manao ao anaty foniteny hoe tamin'fotoan'andro nisy lanjainja lavatapaty nataty mpitondra nazaka zao mijery nareo hoe mazaka misy ny hoe roso amy démocratie sociale tokoa ve zao de sociale de démocratie koa ve zao am'izao andriamato fetitsao mpijerinao za tsy de hiditra amin'ny fandrafetana na ny hoe famaritana mazava ny antsoina hoe démocratie iombonany ny eran'izao tontolo zao ny antsoina hoe démocratie zany sy ny hoe atao hoe famaritana azy ny fahafahana maneho hevitra ny fahafahana manaja ny teny nomena ary indrindrindrindra fahafahana manaja ny rafitra zay napetraky ny vahoaka malagasy ny rafitra demokratika no nametraka an'izao fitondrana eo amin'ny toerana misy azy zao noho izany a tokony misy ny valibabena zay ao ataony ary io valibabena io a de anjara didiny sy andraikiny io a ny amin'ny fampandrosoana ny firenena misy ve zany ankehitriny sa tsy misy apetrakitsika ny fanontaniana ny vahoaka mihaino atsika no angatahantsika amaly am'izany zavatra zany ny amin'ny faneho-kevitra sy ny hoe mahatanty ny ataontsika hoe ny fahasamihafana sy ny tsy fitovi-kevitra ve izao mpitondra izao a de isika rehetra ihany koa no mamaly azy fa ny zavatra tiako isarihana ny saitsika vahoaka malagasy de zao nisy foana ny fitakiana mipetraka teto amin'ny tany sy ny firenena ary enao teo vontantarany amin'ny hoe milanja vatapaty a sy ny karazany reny tamin'ny volana aprily a 26 sy 20 azafady 2018 no niseho reny zavatra ireny ny talohan'izay a de mbola nisy ihany koa ny fitakiana ny eritreritra ny hoe anonganana satria tsy mety a lay everina fa tsy mety lay ataony ny mpitondra nisy tamin'izany fotoana izany de ireo zay nanao an'izany hetsika izany a no tonga ao amin'ny fitondrana ankehitriny de mifamadibadika eo zany hoe tsy mbola teo amin'ny fitondrana de miezaka ny mitsikera ary mitondra ny fanakianana mahavaivay mitarika ny odiny ny olona hidiny eny an-dalambe rehefa tonga eo amin'ny fitondrana de ny zavatra nataon'le fitondrana zay nikianina teo aloha ihany no mbola averina de hoy ianao teo hoe misy fezany démocratie eto Madagasikara zany a mampalahelo fa tamin'ny fitondrana zay nifandimby teo dia satria mpanoba gazety ianao miresaka amiko a de tsy nisy fitondrana tsy nanagadra mpanao gazety noho ny fanehoan-keviny de zay zavatra zay a de fa singa iray hitarafana fa hoe mbola tsy mahazaka n'izany antsoina hoe démocratie zany ny eto amintsika ary am'izao fotoana zao de manamafy mihitsy ny tokoa satria vo mihetsika kely ianao a dia arangaranga lay herim-pamiretana sy ny fitsarana ka ho anareo mpanao politika maro nareo satria indraindray ny olona tsy mifamary nareo fa ny hevitra mihitsy ny tsy mitovy ho anareo mpanao politika rehetra eto Madagasikara na miditra ampitondrana na ivelany vala fa ho an'ny RDS a ny tokony anaovana ny politika eto Madagasikara mihitsy hoe za ty hiteny hoe tokony hisy sekoly ve sa tokony hisy inona satria rehefa tsy mahazo toerana na tsy mahazo trapotin de mijoro hoe zay tsy miaraka amin'io zay tsy tian'io ohatr'zao a inona ny tokony apetraka amin'ny fanaovana politika raha fahitana andriamato fetson raha koto andrainy irina ny fanaovana politika eto amin'ity firenena ity tsy afaka hiteny ary hitsara ny ataon'ny namana mpanao politika hafa ny tenako
satria za de mpanao politika ihany ary mpitarika nytoko politika fa izahay ato amin'ny RDS de manana ny ataontsika hoe hevitra hijoroana sy ny fomba fanao politika zay iainana ary ampiainana ny pikatroka rehetra ao anatin'izany antoko RDS izany. Izahay dia tsy mihevitra fa hoe ny fahazahoana toerana akory no zava-dehibe fa ny fahazahoana ny fahefana hanaovana sy hitondrana ny fampandrosoana tena marina eto amin'ny tany sy ny firenena. Nandritra ny taona maro tokoa ny tenako sy ny antoko RDS de naneho hevitra ary nanao sosokevitra maro. Izahay zany tsy fombanay le hoe mitsikera fotsiny fa rehefa mitsikera zahay de mitondra vahaolana mifandraika amin'ilay tsikera zay hoentinay. Tsy mampaninona anay mihitsy any manao izany, tsy voatery hoe tsy eo amin'ny fitondrana zay ka tsy hanoro hevitra an'ireo eo amin'ny fitondrana, ary zany tsy midika fa hoe raha manoro hevitra ny eo amin'ny fitondrana izahay dia na mitady toerana na koa hoe sary-piaro ny amin'izany torohevitra zay hoentinay izany. Tsy izay mihitsy fa nitanjo ny mpanao politika raha ny antoko RDS aloha nijerenay de ny hoe inona no hevitra hanampiana n'izao vahoaka malagasy zao hiala ao anatin'ny fahantrana, hiala ao anatin'ilay famoretana ary indrindrindrindra hiala ao anatin'ilay tsy fahalemana zay iainany amin'davanandro ka misy ny tebiteby sy ny aya mandraka ariva. Zany hoe tsy natao iaina ao anatin'izany tebiteby izany ny vahoaka malagasy. Izay no heverinay fa anjara didy ny mpanao politika ka zahay ato amin'ny RDS de mahita mihitsy hoe mila ovana ny fanaovana politika eto Madagasikara. Ka ny olana kely fotsiny de zao marina ny teninao teny am-piantohana ny ezaka foana zay ny haka ny fahefana tamin'ny fomba ara-demokratika amin'ny alalan'ny fifidianana. Kanefa mbola tsy resy lahatra moa ny vahoaka malagasy ary zay tsy hokiviny amin'izany fa ny andresy lahatra foana ny vahoaka malagasy zay ny amin'ny tokony hoe ny hevitra no dinihana sy hisafidianana n'izay ho tokony hitondra nyity fireneny ity ary indrindrindrindra ny fanatanterahana n'izany hevitra zany mba tsy ho lasa hevitraviny fotsiny ka manjary ilay ataontsika hoe fampanamtenana pokaty no iainany vahoaka malagasy de iza ny taky ny vokany isika vahoaka malagasy ihany. Ny Andriamatompoloha zany tena mampanontany tena zay tamin'ny androany niezaka foana ianareo mpitarika politika, misy moa mahazo toerana lasa filoham-pirenena, lasa ministre, lasa premier ministre, maro ny fandimby fa tiako mba ho anontanina aminao satria mifandraika indrindra amin'le anaran'ilay antoko politika entinao hoe sosialy. Ny mpitondra ny fandimby teto loka tamin'ny vahoaka fa anarana ny fiainan'ny vahoaka tonga eo amin'ny toerana ny filohan'ny fandimby zay tsy any tanonona anarana hoe ianona natsanina sahirana foana ny vahoaka malagasy fa aleo aloha manao tetezana, manao aloha lalana, manao aloha isy ara ny mpitondra hoe lalana atao lalana angazo hoanina fa ny tena fahasahiranana de tontolo ara-tsosialy ho anao zany satria ny atoko politika midika hoe roso amin'ny demokrasia sosialy aizany tsy mety avy tany mpitondra ny fandimby ina ny lesika Andriamatompoloha matotsy tonga tany amin'ny sosialy mbahoaka ny mpitondra ny fandimby. Fanontaniana lalina de lalina zany apetraka ao zany ary ilana fahamalinana ny famalina azy. Ny roso amin'ny demokrasia sosialy dia mametraka n'ilay atsotsika hoe ny rariny sy ny hitsiny. Na eo amin'ny lafiny zany hoe fampianarana hoe tokony vahoaka ny zanaka malagasy rehetra mitovy ny ataontsika hoe ny chance ahafahany miditra amin'izany fampianarana zany ary manaraka ny fampianarana hatreny amin'ny garaboly zany ny secondaire zany ary hatreny amin'ny université. Raha izay ny faharoa amin'ny fahasalamana iza no afaka hitsabo an'ireo olona ireo dia ny RDS de mahaneritreritra fa hoe tsy maintsy ny mpitondra no mametraka ny rafitra rehetra mba hahafahan'ny vahoaka malagasy misitraka n'izany fitsabony zany. Za tsy teny hoe maimaim-poana satria tsy azo atao koa le fanolorana maimaim-poana satria raha zatra tolorana fotsiny koa isika vahoaka malagasy de tsy hiezaka mihitsy ny voatra. De ohatran'izay koa ny famoronana ny asa, zay famoronana ny asa zay mba hahafahan'ny isa tokantrano
mba mivelona ka misakafo ara-dalàna ampy ahafahana mampitombo ny saina vatana ary tsy ho adino ny fanahy. Zay zavatra anankitelo zay aloha no hoaninay ato amin'ny RDS no zavatra voalohany tadiavinay ary andaninay rondoa ahoana ny tonga ahatongavana amin'izany zavatra zany. Efa manana ny fandarana azy izay sy ny hetsika rehetra zay mifanaraka amin'izany. Fa ny fanontanianao de hoe fa manino ny ireo mpanao politika rehetra ny fandimby teo tsy nieritreritra ny amin'izany. Mety nieritreritra ny amin'izany fa eo amin'ilay fanatanterahana azy no mety sy ilay ataontsika hoe lahara-pahamehana eo zany no samihafa. Lahara-pahamehana ohatra amin'izao fotoana izao ny mpitondra ankehitriny dia ny fanaovana an'ireny fotodrafitrasa mirentirenty ohatra toy ny stady ny ny terrain synthétique zay ny safidiny zay. Fa izahay kosa de miteny hoe tsy fametrahana an'ireny fotodrafitrasa sahala amin'ireny mirentirenty ary marevaka sahala amin'ireny no hitondra no atao hoe fandrosoana satria ireny fotodrafitrasa ireny dia tsy hiteraka amin'ny taontsika hoe fampandrosoana ny ara-toekarena. Ny ara-kolotsaina ilainy zany fa raha ohatra ka isika ny ara-ekônomika zany hoe ny ara-toekarena mbola tsy afaka mamelona akory ny vahoaka ato amintsika, atao ahoana moa ny eritreritra sady nametraka an'ireny fotodrafitrasa ireny zay tsy hiteraka tombotsoa ara-bola ampandrosoana ny ara-toekarena eny anivo ny faritra zay misy azy eny. Zay zany aloha ny zavatra atao ka io safidin'ny mpitondro io zay tsy mitsikera mihitsy. Fa izay zany de miteny hoe tsy mbola zay ny lahara-pahamehana raha hoan'ny RDS. Hoan'ny RDS de hoe ahoana ny hevitra hamoronana ny asa mba isin'ny ataontsika hoe asa hoan'ny vahoaka rehetra eto Madagasikara. Rehefa safidin'le vahoaka indray kosa aloha tsy miasa iny safidiny manokana iny tsy fanerena fa adidiny ny mpitondra kosa ny mametraka ny rafitra rehetra mba isiny zany famoronana asa zany. Rehefa misy mantsy ny famoronana asa, misy ny asa dikan'izany misy ny vola miditra eo anivon'ny tokantrano tsirairay dia mandeha ho azy zany rehefa avy eo lay fampianarana ny zanaka rehefa mipetraka ny rafitra rehetrarehetra. Ankehitriny mantsy hoe miezaka mametraka n'le hoe EPP manara-penitra sy ny karazany zay tsy misy maharatsy azy, averiko zay tsy misy maharatsy azy. Fa efa mba nieritreritra ny amin'ny fampiofanana ny mpampianatra ve? Tsy mbola nahare aloha hatreto. Nefa nieritreritra ve ny amin'ny hoe ahoana ny fanampiana n'ireo fianakaviana tsirairay izay any ambanivohitra lavitra any ahoana ny fomba hitanterana azy ireny any amin'ilay toeram-pianarana. Ahoana ny fomba nomezana azy ireo ny sakafo satria fantatra fa mahantra ny vahoaka malagasy ankehitriny tokony fomba anankiray zany hezahana ny ametrahana an'izany hoe ny cantine scolaire. Hanampiana an'ireo ray aman-dreny fomba anankiray zany afana ary eo amin'izay fotoan'izay de ny rariny sy nitsiny mipetraka satria tsy misy ny fanavakavahana zay zanaky ny rehetra tonga mianatra eny amin'ireny toerana EPP manara-penitra ireny ohatra dia afaka misitraka an'izany cantine scolaire ary sanatria marary dia ny eny zany ny CSB2 ny CSB tsotra ny toeram-pitsaboana rehetra tokony misy ny mpitsabo ara-dalàna, misy ny mpitsabo mpanampy ary indrindrindrindra misy ny fanafody. Ny fomba hoe ampandraisana andraikitra sy anjarany tsirairay ny fianakaviana tsirairay ireny zany ny tokony andanin'ny fitondrana amin'izao fotoan'izao rondoa fa tsy lay fisehoany ety ivelany. Roa taona izy ianao teo nitondra ny fitondra latsaka kely. Marina fa nisy an'iny ataontsika hoe Covid-19 iny zay ataoko hoe nanambitana mialatsiny ny fahorian'ny sasany moa fifalian'ny sasany. Ny fahorian'ny vahoaka malagasy satria miady Ce radio vous donne l'heure. Il est 13h30. Lasta ohatran'ny fifalian'ny mpitondra mialatsiny raha miteny an'izay tsy masika miteny an'izay fa zava-misy zany. Lasa fifalian'ny mpitondra satria nirotsaka ny vola be avy any ivelany. Hanampiana antsika malagasy ny amin'ny fiadiana sy fiarovana ary indrindrindrindra fitsaboana amin'izany Covid-19 zany. De ireny no entina nanampiana
an'ireo vahoaka malagasy ireo ary tsy nisalasala mihitsy ny fitondrana amin'izao fotoana izao ny azakazaka nanome ny zara zany hoe lasa fifaliana ho an'ny mpitondra l izy satria lasa nanaovana etsika toy ny fampelezakevitra le izy satria tonga ny tompona andraikitra mizara ny vary mizara ny menaka izany ny mpamatsy vola ny avany velany de hoan'ny vahoaka malagasy ka ny fanontaniana mipetraka de hoe voazara araky ny tokony izy tokoa ve lay vola voarahatra any velany sa misy nanombinana manana ny fividianana manaraka fanontaniana mipetraka zay ny antony mapetraka zay fanontaniana zay mantsiny de hoe aiza lay tatitra mangarahara ny amin'ny fampiasana an'ireo volo ireo amin'izao fotoana izao mandeha ny fitsarana ny amin'ireo zay ministra nday mpitondra ambony teo aloha nisy tantara nypotra teto tanindritra n'ireny fiadinany covid-19 reny mikasika na ministra na tompona andraikitra ambony anankiray teto amin'ny tany sy ny firenena aiza ny fitsarana azy reny amin'izao fotoana izao efa misy ny HCJ efa mandeha ve zany sady tsy mbola mandeha aiza ny tatitra momba ny fampiasana ny vola amin'ny atsipri eny ireny rehetrarehetra reny zany raha ohatra ka tsy mazavy reny de manjary lasa mitebiteby sy miahihany vahoaka malagasy hoe aiza tokoa marina manjary tsy mandray anjara ary tsy miara-mientana le vahoaka malagasy amin'ny fiadina le covid-19 amin'le fiadina amin'ny fahantrana ateraka ny covid-19 atsoaty isy ny fividianana loolona zay anisany nasary-perana koa fametrahana hoe zay tsy maintsy mijoro amin'ny lalàna misy ny tokony ho entina satria be de be reo antoko politika satria rehefa tsy manana mera sy mpanolo-tsainy any tanàna de tsy afaka andray anjara ao anatin'ny fividianana fijeriko azy ngava andea tompolo fetson no fahitanao satria na be resaka koa iny resaka hoe ny lo olona zay kendaina tao anatin'ny tetibola esahana teo koa ny isany zay tananao filoam-pirenena tena hoe tokony tsy isy mihitsy io avy izy mandeha fe loa isy valambe folo ihany fahitany roso amin'ny démocratie socialy za mitondra raha firenena mikasika ny tontolo ny fividianana lo olona zay efa nandalo seda maso ianao manoloana tontolo fividianana ny fanafonana ny lo olona aloha na ny ateny merandoolona dia tsy tokony natao satria mbola le lalàna fototra na lalàm-panorenana zay ny fiditsika tamin'ny folo sy roa arivo manan-kery amin'izao fotoana izao fomba fiteniko foana ny amin'ny hoe raha mbola tsy miova ny lalàm-panorenana dia mbola le lalàm-panorenana zay ny ekeniny maro satria nataontsika hoe ny ekeniny maro ny izy iny tamin'ny folo sy roa arivo na de carnet tany ara no vidianana eny misaotra anao nampatsiaro an'izay fa manjary sao de lazay ny olona hoe zany tena masika fa no heverina fa hoe ny olona maro ny fidy an'izy iny tamin'ny folo sy roa arivo io kosa ny lalàm-panorenatsika lalàm-fototra de tokony ajaina eo dikan'izany na filoam-pirenena ianao na ministra ianao na izy ianao na izy ianao raha miteny ianao hoe foanana ny sena de tokony andalo fitsapana kevy-bahoaka izany ary raha eken'ny vahoaka dia zay vao ampiarina fa tsy hoe akory de mpandianana satria natao tao anatin'ny fampelezakevitra de efa heverina sahady sofa teo ny fitsarana avy ny lalàm-panorenana nanitsy ny di mba nijoro tamin'ny asany zany ny fitsarana avy ny lalàm-panorenana momba an'izay ny faharoa de ny fanenana ny isan'ny valambe folo adidy sy andraiky ny tsisy olana zany satria ny loi organique zay voatendry ny lalàm-panorenana de ahafahan'ny président république sy ny gouvernementa manao an'izany hoe eny ary reto zany ny isan'ny sénateur tianay sy ampiarinay amin'izao mandahanay zao tsisy olana ny amin'izay fa ny amin'ny tsy famahana ary indrindrindrindra ny tsy fanomezana n'ilay vola ny antemerando olona ahafahany miasa kosa de laviko akitso rano ny amin'izay vo tsy ela korytsika zay ny 14 oktobra tany anahidrano na ny joro na kalaza fa hoe republique Madagasikara zany republique zany inge firenena tandalany zany ary manaja tsara ny rafitra ao anatiny
ka ny volan'ny antenimieran-doolona dia efa nekeny ny antenimera-pirenena sy ny antenimieran-doolona ary nakatoavany fitsarana avy ny lalam-pany renina na rehefa navoaka ny filoha-pirenena ho lalàna velona eto amin'ny tany sy ny firenena ka tsy afaka mihitsy hitenytsika hoe tsy afaka omena anareo io vola io nalefa ny atsimo fa tsy afaka manatanteraka an'izany ny fitondrana mpanatanteraka raha tsy mandalo miverina indray eny anivon'ny rafitra mpanao lalàna mba hajaina le maha repoblika ny repoblika zay nge nijoroan'ny RDS nanarahana tonga anay tonga teny amin'ny panorama tamin'ny voalohany satria te aneo hevitra izahay miaraka amin'ireo zay antoky politika nitovy hevitra tamin'izany fotoana zany ka de hoe eny ary hajao ny repoblika ny Madagasikara ajao ny lalam-panorenana araka ny tokony ho izy fa tsy hoe akory hoe le lalam-panorenana de azo eritreretina sy adika araka n'izay tokony hitiavana azy tsy mety zany andriamatonaina satria izany foana no mitondra ny korotana teto amin'ny tany sy ny firenena raha veriko indray izany rehetrarehetra zany no takin'ny RDS amin'izao fotoan'izao ijoroan'ny RDS tokony hovana mila olom-baovao tsika zany amin'izao fotoan'izao tsy mieritreritra ny amin'izany tsony hoe inona ary no nanonganako an'ity fitondrana ity zay misy na hoe inona aza no aminganako anyreto mpanohitra reto satria tsy afahako manao zay tiako atao eto amin'ny tany sy ny firenena elany zany fomba fisainan'izany ny tokony ho tompoina de ny lalam-panorenana raha izay hajaina toy ny anak'Andriamaso ary zay namezako tsin'ny fitsarana avyny lalam-panorenana mihevitra ny eo amin'ny fitsarana avy lalam-panorenana mantsy fa hoe ilaina ny fisian'ny fitoniana eto amin'ny tany sy ny firenena ekeko zany satria raha ikorotana eto foantsika tsy hisy mihitsy ny fampandrosoana fa saingy kosa adidy ny fitsarana avy ny lalam-panorenana ny manentana sy mampahafantatra any rafitra mpanatanteraka ny hoe zao ny dikan'ity hoe lalam-panorenana ity mampianatra ary rehefa mampianatra dia miteny amin'ireo zay rafitra mpanatanteraka zay raha ohatra sanatrian'izany ny rafitra mpanatanteraka mbola manao beloha ka mikiry ny anao ny fahadisoana de amin'izay fotoan'izay tokony mijoro ny fitsarana avy momba lalam-panorenana manasazy ary mampiatra araka ny tokony izy le lalam-panorenana satria tsy ho tafavoaka mihitsy Madagasikara raha ohatra ka hoe noho ny fitoniana re de nekena ihany na de tsy mifanaraka ny lalam-panorenana ary ny hevitra nataon'ny rafitra mpanatanteraka diso zany tsy maintsy ajanona zany andriamatonaina fa iza nitarika azy tsy maintsy misy olona anankiray mitarika de ny fitsarana avy ny lalam-panorenana io no manitsy fa tsy io indray ny manaraka ny adalaniny ataon'ny rafitra mpanatanteraka ary zay ny antony hanomezako tsiny ny antenimieran-doolona za teo ny laza fa hoe diso ny fitondrana tsy namoka ny vola ary tsy namela ny antenimieran-doolona hiasa fa za kosa mametsiny koa ny antenimieran-doolona satria amin'izany hoe loolona zany andriamatonaina ina moa ny dikany hoe loolona dikan'izany efa olona matotra efa nahazo taona manana ny traikefany tokony nampiseho ny fahendreny izy ka de hoe na de tsy amenareo ary ny toebola dia hiezaka izahay zany anisan'ny fitiavan-tanindrazana zany hiezaka izay hijoro fa tsy amela fotsiny ny firenena ho kamboty ka zay atiana ataon'ny antenimera-pirenena eo satria fantatra tsara fa ny antenimera-pirenena dia manara-drenirano ny ataon'ny rafitra mpanatanteraka dia mba misy kosa ilay ataontsika amin'ny teny frantsay hoe contre pouvoir zay hijoroany ny sena iny zany tokony ho tanterahany zareo ka na nisy ny toebola na tsy nisy ny toebola afaka ny asa ry zareo ary io nge tsy maintsy vola hivoaka rehefa aveo dia averina ny vola zay naroson'ireo loolona reo tamin'ny frais de déplacement any tamin'ny frais de séjourny ary tamin'ny frais de session zay no nomezako tsiny kely satria misy tokony isy olona anankiray rafitra ray ampiseho ny fahendrena sy fahamatorana fa raha samy anaonao foana sy zay daniny kibony sika eto amin'ny tany sy ny firenena dia hoaizy ty Madagasikara ty ary ampalahelo ny vaoaka malagasy
miazakazaka ihany fotoanatsika andrimato fitsaroko tandrenire fa somary firenako kely le hoe tontolony fanoherana eto amin'ity firenena ity satria tato ato de nisy hoe panorama nisy ireo parlementaire maro samihafa hoanao anisan'ny matetika ianao mijoro mijery mba ho ari-fanina hoe mety zalana tsy mety zala tya fa hoentinay zany firenena hoanao matsiary ve anao fa afaka tena manana fahafahana ny RDS any amin'ny firesahana satria tato ato zany de misy ny sakatsaka na misy ny hoe tsy mahazo miteny tsy repesy mandidy ohatran'le ndresantsika hoe somary apericule le mitondra vatapaty taloha libre be fa raha zay anao mitondra vatapaty de tapaka ny tendanao zany tanora mialatsiny am'izay ho anao mpitarika politika sosialy demokraty ahoana fijerinao am'izany tamin'ny 14 nogadrain'ny rafitra tetezamita ny tenako a noho ny fanehoan-kevitra izy mpitarika tamin'izany Andriamatoa Andry Rajoelina de taona 24 tsika ankehitriny a de mbola hiverina any amponja an'izay ve ny tenako a noho ny fanehoan-kevitra ary mbola Andriamatoa Andry Rajoelina ihany ndraiky io ve no de apoititra any amponja noho ny fanehoan-kevitra zavatra tiako apetraka tsara mihitsiny a zay zavatra zay a satria ilaitsika ary ady nataotsika nandritra ny taona maro ary na de izao fitondrana misy am'izao fotoana zao azy de niadiny amin'ny hoe isiny zany demokrasia zany tadidio nge tamin'ny taona 2024 hoe niady zay nataotsika ilaina ny demokrasia ny fahalalahana ny fametrahana ny rafitra tsara tatana ny fitondrana famelana ny rehetra ny eo hevitra ankalalahana ka mino a fa amin'ity taona 24 ty zay efa hifarana de efa esorina ao anatin'ny sain'ny fitondrana zany ataotsika hoe mampiasa ny hery famoretana sy ny raharaha-pitsarana amin'ny hamehezana ny mpanao politika tsy hanao ny heviny ary za mino fefa matotra zao fitondrana zao nahazo ny ataotsika hoe expérience nandritra ny taona maro tamin'ireny 2009-2013 reny a dia mino a fa efa nisy zay fahamatorana zay a dia afaka ampiatra tsara an'izany ankehitriny fa raha tsy zany de mitombona le teneniko hatrany amboalohany Andriamatoanaina hoe ny teo ihany no miverina ary nidikan'izany tsisy anjara masoandro hipotra mihitsy a ary mihiratra ho an'ny vahoaka malagasy a satria hitebiteby lava ny vahoaka malagasy ary am'izao fotoana zao satria ianao moa miresaka foana anty hoe demokrasia ny resaka sosialy zay nge ny mahasarotinanay ary raha hoetiko eto aminao eto ny sosokevitra ny entinay ataoto am'roso amin'ny demokrasia sosialy sy ny netiko amin'ny mahafetisona rahakoto andrenyrina ny amin'ny hoe inona ny zavatra tokony hanapina ny vahoaka malagasy a hiatrehana ny covid-19 ialana anatin'le fahantrana satria mahavaivay anay zany hoe tsy miasa ianao miasa ary ianao tsy ampy ny fidiram-bola maika fa tsy niasa de name sosokevitra zay ny amin'ny hoe mba hisinina fitsinjarana aradrarina an'ireo fanampiana zay any azo avany velany sy ny fanampiana ny entin'ny fitondrana tsika kosa tokony tsy hiteny hoe tsy nitondra mihitsy ny zao fitondrana zao nitondra ny fitondrana ary nanao ny ezaka izy fa nampiny ny tany velany a fa saingy zao ngeza loatra ilay fahantrana sy lay loza nateraky lay fandalovan'le ataotsika hoe fahamehana ara-pahasalamana reny de nanjary vitsivitsy betsaka nge tsy de nahazo tamin'izy reny ary am'izao fotoana zao mbola betsaka no mitaraina e ary isorako anareo vahoaka malagasy a tsy nametraka olana anareo satria nahatsapy anareo fa tsy mora tokoa le manao zavatra ka de nihevitra anareo fa hoe azo atao tsara ny mieritreritra mbola manatena fa hoe mbola isy ihany zany fanampiana hoetin'izao fitondrana zao ho an'ny roso amin'ny demokrasia sosialy a tsika somary rosana famaraparana koa tsika anatin'ny fiarahana satria io koa noho ny fotoana fa tiako tenenina aminareo manoloana ny demokrasia any satria manompoka miaro ny fitondrana reo herim-pamoretana am'izao vanim-potoana zao raha ny loha raha-mbaovao avy any am'ireo namana sasany eny lasa parlementaire sasany ary hoe lasa herim-pamoretana ny mpitandro mpilaminana satria baikoan'ny mpitondra lalàna ve
no mametraka an'izany satria raha tsaromana fa mpitondra ny fandimy samy nampiasa ny mpitandro mpilaminana ary ho anao andriamatoa Petsorako atao andrenareny satria le demokraty ho any tena apetraky ny olona hoe zay demokraty eto amin'ity fireneny ity a eo indrindra no ametrahantsika hoe demokraty hoe mifahitanao an'izao mpitondrany zao a raha ohatra ka hoe efa sika ny sasany tamin'ny tonandro de voromanga izy amsika vorondolo sanatry mibava no fahitanao an'izany demokrasia satria anao a tsy teny amelo professeur Zartoboka la hoe raha ny demokrasia fa nareo demokraty nareo a eo anivon'ny toko RDS zao a amin'ny rafitra républicaine dia ny mpitandro ny filaminana dia ao ambany vahoan'ny mpitondra na izy ny mpitondra na izy mpitondra zay no amin'ny rafitra demokratika zany hoe ny folo alin-da ny zandary ny polisy dia tsy maintsy makatoa an'izay mpitondra lanim-bahoaka ary zay le rafiny demokratika zay tsy mahagaga raha ohatra ka hoe ankehitriny a dia azo ampiasaina amin'ny alalan'ny fitondrana ireo ery ataontsika hoe tsy famoretana ahitsiko kely kosa zay fa hoe mpitandro filaminana zay fa zao andriamatonaina ary eto ny sariako ny sainy ny vahoaka malagasy tsy akanavaka adidin'ny mpitondra no mampiasa an'ireo mpitandro ny filaminan'ireo a amin'ny tokony ho izy raha ohatra ka mpitondra tia didy jadona de mazava ho azy a tsy maintsy ataony hery famoretana am'izay fotoan'izay izy a lasa hery famoretana ny mpitandro ny filaminana raha ohatra izy ka tena hoe demokraty a dia mitandro ny filaminana tokoa no atao a fa avela ny olona haneho ny hevitra ary raha ohatra nge ka le olona maneho hevitra raha tahinika misy ny ezaka zay ataon'ny fitondrana dia efa fanakorontanana fotsiny kosa no hoentin'ny vahoaka malagasy a raha ohatra ka hoe raha vo mihetsika kely ny mpitondra dia andeha hikorotana raha vo mihetsika kely de mikorotana tsy misy ny tonga lafatra eto amin'ity tany fandalovan'ity andriamatonaina na iza mpitondra tonga eo fa ny zavatra tokony atao kosa de tokony mampiseho a ny fahavononana lay mpitondra mampiseho ny tena fitiavan-tanindrazana le mpitondra ary mampiseho fa tena hoe mangarahara ny fitantanany ary tena tsy mikatsaka fa tsy ny tena tombontsoa ny vahoaka malagasy a fa tsy ny tombontsoa ny olombitsy mialatsiny ara-miteny am'izay ary zay ny mahavoany eto amin'ny firenena malagasy ny tombontsoany olombitsy zay manodidina ny fitondrana izay no tena arovana betsaka loatra noho n'lay tombontsoany vahoaka malagasy zay nanome fahefana an'lay mpitondra ka izay a no mahatonga lizy hoe raha ohatra ka mpitondra tena hoe demokraty a republikanina tokoa dia manaja ny sotoavina republika zany dia am'izay fotoan'izay a azo ny ampiasaina tsara amin'ny lafany tsara mihitsy ireo mpitandro ny filaminana ireo eny ary tapitra fandarantsika misy afatra tianao mpitaina ve ao anatin'ity amaranana nyity dinikitsika ty misaotranao andriamatonaina nanasa tato amin'ity fandarana ety ary tena fifaliana ho ary nahafinaritra tokoa ny fampiresana ny arahana taminao teto a afatra anakoroa ny tiako apetraka ary tena zava-dehibe de ny voalohany aloha zany a ny fomba fanaovana politika eto Madagasikara tokony efa hovaina am'izay ialana lay fifampiantsiana fa tokony mifanaja ny mpitondra sy ny mpanohitra zava-dehibe zany le tarazo teo alohany amin'ny hoe izahay zao amin'ny mitondra de zay tianay atao a zay everinay fa mpandroso ny firenena satria zay no ny fidianany vahoaka malagasy anay teto a azo eritreretiny zany raha ohatra ka ao anatin'ny ataontsika hoe firenena miroso araky ny tokony ho izytsika fa saingy zao Madagasikara de voalohany a vo nivoaka atao anatina krizy ny fanisisesy ary niteraka fahantrana lalina teto amin'ny firenena ny faharoa vo nilalovan'ny covid-19 isika dikan'izany tsy ny faniriny rehetrarehetra nisy ny covid-19 iny a nisy fiatraikany teto amin'ny firenena zany dikan'izany tsy voatery nanana eritreritra ny atrehana zany covid-19 zany ireo mpitondra tamin'izy ny naka ny fahefana rarany sy hitsiny loatra raha izany
ny maka ny hevitry ny rehetra oya hoe maka ny rehevitry ny rehetra amin'ny teny frantsay izy mazava tsara hoe consultation tsy fakana fahefana zany andriamantonaina fa mihevitra manontany ny fiaraisa-mony-pirenena manontany ny syndika manontany ny tatsaha indrindrindrindra satria ny tatsaha zao ny tena vo mafy indrindra eto amin'ny tany sy ny firenena ireo tsy anasa ireo fonctionnaire ireny rehetrarehetra reny angalana ny hevitra ahoana ny atrehantsika ny fanarenana ny firenena taorinany zao covid-19 izao izay zany le lafiny voalohany hoy zay tokony atrehana miarak'izay ny fany faharoa dia ny amin'ny hoe oka zay reliady la politique tokony mifampiaino isika ary za de tsy miombokevitra intsony ny amin'ny hoe mitady ny fanakorontanana feanakorotana fotsiny na hoe hitadiny amin'ny hoe hanonganana fotsiny tsy izany tsony ny vaolana amin'ny tany sy ny firenena ankehitriny fa ny hoe ahoana ny fametrahana miaraka ny rafitra ara-demokratika eto amin'ny tany sy ny firenena mba isiny fifidianana ara-demokratika sy manjary eto amin'ny tany sy ny firenena mba isiny ny fanajana ny tandalana ka ny fitsarana avy ny lalam-panorenana dia ampanaja tanteraka n'izany lalam-panorenany malagasika zany ka na inona ataon'ny filoam-pirenena sy ireo mpiaradia aminy dia rehefa tsy mety dia tsy mety rehefa mety dia avela izy anatanteraka an'izany izay ny fiantomboana ho amin'ny fanarenana n'izao firenena izao dia rehefa avy eo miroso ho azy tsika amin'ilay fampantroana zay takitsika iverenana zany hoe maha-olombelona sy ny maha-malagasy ary isitrahantsika rehetrarehetra ny atao hoe fiadanana satria zay nge ny zava-dehibe sy filaminana misaotra indrindra tompoko ianary akasitrahana ndrinasoa sy François ny fianalamina ara-teknika misaotra besaka anareo mpianao jaina nanjeo hatramin'ny farany ny fiarahana misaotranao andriamato petson rakotro andrenirina flo national ny RDS manantena fa mbola isiany fotoana iaona nandray androany amin'ny fotoana mamety azy ny avanao naina rakotoa teto amin'ny fanentanana manao veloma samy tsara ho amin'ny manaraka indray veloma tompoko